Bijouterie Saint-Tien, mi vite vous la mène, Manuel Chano, mi logité. Mitil qui retourne en marre et Madagascar, à ton atelier, Merka Mitsaradi. Saradi, Nusirai, Sikirai. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Tiara, Nitsin Vuankaz Manul Chanao ni le JT. La saveur ultime des fruits. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manul Chanao ni le JT. Un produit de Chine. Telma, Safit numéro 1 Malagas, Manul Chawanao. Rabadoko ary ankavarina no isitiana ny tokatranonao amin'izao takariva ny alakamisy fahefatra ambin'ny folo ny volana febroary izao reto ny lohatenintsika. Voamarina tokoa fa vata mangatsika ny antsotiana ilay hita faty tao anaty rano ny 4 Janoary lasa teo. Manamafatra ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa maimaim-poana ny vaksiny miaro amin'ny kitrotro ary itoy amin'ny alatsinainy ho avy izao ny hetsika fanaovam-baksiny fa nefitry ny kitrotro. Jean-Pitz no ifarana vonjimaika ny fandraiketana ny anarana anatin'ny lisy fifitianana. Mbola ambany atreto ny antotanisa voaray hoy ny ambarany seny. Mienjana kosa ny tady eo amin'ny piasany siramasy sy ny tompon'andraikitry ny orinasa sasina na ny Société Agricole Sucrière Malgache. Samy nanana ny fomba nanamarihan'ny 4 febroary ireo mpifankatia tamin'ity androany ity tsikaritra tamin'izany fa efa manomboka mahazatra ny malagasiny mifanolotra mofomamy rehefa fety ny mpifankatia tahak'izao. Amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitoetra ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina Haiti amin'izao fotoana izao tafakatra 7 ireo namonieny. Ampifaliana trano tompoko lasy tompoko vavy no hitsidihany tokantranontsika amin'izao takariva izao manasantsika mpanajanany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Tapany faharoa dia horavahina amin'ny kolontsaina ny ho aiza izany a izany koa ny asolita sy ny ho ianao izay ho arahantsika fa zao aloha dao anaraka ny laune. Hita tao Vitry sur Seine, tao France, ni vatamangatsika ny antotiana andriamampiana. Voamarina fa antotiana andriamampiana tokoa ilay hita faty tao anaty rano tao an-toerana ny 4 Janoary lasa teo. Sambo iray nitondra mpianatra no nahita izany ka niantso avy hatrany ny sampana mpamonjy vohina. Omaly kosa vao nampandreny ray aman-drenyny mpitandro filaminana taorian'ny fizahanany razana fa vatamangatsika ny antotiana tokoa ilay hita. Fanatetena. Nanomboka ny 8 Janoary lasa teo no tsy hita tao Frantsa i antotiana andriamampianina. Zazavavy malagasy nianatra ny sosiolojia tao amin'ny Université ny Nanterre. Mpitondra sambona mpianatra iray ny 4 Febroary lasa teo raha araka ny vaovao navoaka ny gazety any an-toerana no nantsikaritra faty nitsingevana tao Vitry sur Seine. Tsy mbola fantatra tamin'ny fotoana io na vata mangatsika ny andotiana izany na tsia. Foloandro tatio aoriana kosa vao marina tamin'ny alalan'ny fizahanan-drazana fa i andotiana andriamampianina io hita faty tamin'ny fotoana io tao Bougival akaiky ny toeram-ponenany ihany. Omaly araka izany vao nampandre ny fianakaviany andotiana andriamampianina ireo mpitandro ny filaminana ao Frantsa. Tsy mbola nanome vaovao hatreto ny polisy manazava ny antony nahafatesany. Mbola eo am-panaovana ny fanadihadiana tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao. Vantany vao nahavoazay ny vaovao ny fianakaviana dia nandefa fanambarana tato amin'n'ity page Facebook La Disparition de Antotiana ity. En
Ankoatra izay dia naneho ny fiaramiorony tamin'ny fahalasana ny andro tiana andriamampianina ireo fikambanana sy olontsotra ary ireo izay mahafantatra azy ato amin'ny Facebook. Misaotra ny tompo tamin'ny fotoana ny aina ny ando sy nandalovany teto an-tany, mahereza ny dada ny ando sy lolo ary ny fianakaviany. Ity ando fa nofo mangatsika sisa mankahery ny fianakaviana sy ny avany. Ankoatra izay dia nampahery ny fianakaviana ihany koa ny filoha teo aloha ery rajaonareo ampianina mivady. Izy ireo izay nanolotra vola mitetina 3,000 euro ho an'ny fianakaviany antina. Tarana ny sy ny fahitana any antina na dia izay efa tsy nisaina intsony mankahery ny fianakaviana ihany koa isika eto amin'ny levité. Fa lafim-baovao mikasika ny fandriam-pahalemana olona raika ambin'ny folo no voatsambotra tao mahitsy hatramin'ny omaly tamin'ny fanadiadiana nataon'ireo mpitandro ny filaminana tao an-toerana no nilay fanafiana izay nafaty olona tao mahitsy. Izy ireo izay voalaza ho isan'ireo tomponantoka tamin'ny fanafiana tranombarotra tao mahitsy ny sabotsy lasa teo. Mbola eo ampikaroana ireo namany hafa moa ny zandary amin'izao fotoana izao raha ny vaovao farany izay voarainy Pierre Dina Razafindramanana sy Ianjara Kotonoray. Andian-jolahy mirongo fitaovam-piadiana no nanafika ity tranombarotra iray lehibe teto mahitsy ity Ratsiahivona ny sabotsy ariva lasa teo. Maty vokatry ny tifitra nahazo azy tamin'izany ny raim-pianakaviana iray izay tompony tranombarotra. Taoriany ny velapandrika nataon'ny zandary tao an-toerana kosa no nahatrarana lehilahy iray izay isan'ireo nandray anjara tamin'ny fanafiana tamin'io andro io. Io lehilahy io arak'izany no nanendry ny namany hafa ny ampitso ny fanafiana, izany hoe ny alahady lasa teo no trahatehaka ny namany izay miisa valo. Mponinao mahitsy ihany izy ireo araka ny fanazavana ary mpiasa tao amin'io tranombarotra io ny ankabeazan'ireo olona ireo. Raika ambin'ny folo izao no totaliny efa voasambotra raha ohatra ka tsy mbola nisy tratrany androany fa nomaly izay. Izy ireo izany nisy nandray anjara mivantana tao amin'ny fanafiana, nisy ihany koa ny piraitsy kombakomba izay mety nampiatrano tamin'ny fifiainan'izy ireo. Eo ihany koa ilay mpanome vaovao ataontsika hoe ilay mpanolotra araka ny fiteny mahazatra zany a. Isan'izany zany a nisy mpiasa taloha tao izay voaroaka izay nisy disadisa tamin'ny mpampiasa ka telo lahy ireo. Oravitsy taoriany ny fanafiana vo tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana Ratsiahivona. Raha ny fanazavana voaray dia nanao fisafoana sy nanao fefy tamin'ny toerana samihafa izy ireo mba tsy hahafahan'ireo jiolahy nivoaka ny tanàna. Antony nahaela ny fahatongavany izandary teo amin'ny toerana io. Nandray fepetra nefa manoloana izany ny mpitantana ny zandary Marie. Ny olona moa izany a matoa efa mitaraina amin'izany a dia misy ny sanatria hoe lasa tsy atokisany ny zandarma ny zandarmeria ka fanomezana zany a fafapohan'ireo mponina zany a mba hamerenana an'izay le fampitokisana mba hahafahana mifampizara vaovao sy hahafahana mifampiresaka tsara indray a. Dia avy atrany moa zany dia nisy ny famindrana toerana azy a ary efa misy zany CB vaovao eny amin'ny toerana eny toerana amintsika amin'ny teny izao a natao ny alatsinainy ariva ihany izy io. Tsy mbola fantatra hatreto ny vola azon'ireo jiolahy, mitoy kosa ny fikaroana ireo namany hafa raha ny vaovao voaray farany. Fahasalamana kosa indray hitoy manomboka ny alatsinainy efa avy ambin'ny folo ny volana febroary izao ny hetsiky ny fanaovam-baksiny miaro amin'ny kitrotro. Ho tanterahina amina distrika 20 anatin'ny faritra 7 eto Madagasikara izay fanaovam-baksiny fanefitry ny kitrotro izay manamafiatrany moa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa maimaimpoana ny fanaovana vaksiny miaro amin'ny kitrotro. Efa misy rahateo ny laharana maitso 0 sy 7 na 910 ahafahana miantso maimaimpoana raha te ampita vaovao mikasika izay kitrotro izay nanao ny fanadiadiana ary mitatitra ny fanampanazavana mikasika izay miaro soro Tsiravaka sy Zo Randriatsala. Nanomboka ny volana septambra nahatratra 5 sy 9 ny trangana kitrotro eto amintsika raha nitatitra farany voaray. Zava-dehibe ny fanamafisana ny hery fiarovana efa nanany zaza enim-bolana hatramin'ny latsaky ny folo taona.
Noi zany, utuizana ni yeti kia fanova mbaksini miaro ni kutuchu, izi utanterana manumka ni falombe ful februari, achamu ni ruambro ful februari. Rani tena hii zany, rawe amni fanandro ala talan, de nisi vulana, nisaza, nua to vaksini ni kutuchu. Fasatia aonati ni falana retina isiki. Ary tao anatin'ireo atotanisa izany dia hita fa nisy ireo zaza latsaky ny sivy volana ny voalekitrotro dia niraisina ny fanapa-kevitra fa ho ataontsika vaksiny zaza enim-bolana ka mandrapatonga ny any amin'ny sivy taona. Atao amina distrika 20 anatin'ny faritra 7 eto Madagasikara ny fanaovana vaksiny miaro amin'ny kitrotro ka voakasika izany ny faritra Androy, Diana, Atsimandrefana, Vatovavy Funany, Boeny, Menabe ary Matsatrambony. Loahevitra voizina mandritra ny hetsika kosa ny hoe ndao hiaraka hiaro ny zanatsika amin'ny kitrotro atao vaksiny ny zaza. Ny tsara mariana dia maimaim-poana izany vaksiny izany. Raha ohatra ka misy any olona tiana raroatra amin'ny famarotana azy dia tianay sirarianay raha milaza aingana amin'ireo tompona andraikitry ny fahasalamana ireny faritra izay misy anareo. Mahery ny iray eto sira tapitrisana ankizy kentrena ho vita vaksiny ary amafisina ny lafiny serasera mba hahazona 5700 ny tany fanovam-baksiny varavakeliny. Tafiditra ao anatin'ny paikady entina natanterana izany ny fisian'ny vaksiny eny amin'ny tompom-pahasalamana sy ny toerana voatokana eny amin'ny fokontany. Mariana Faratoka manana fanontaniana na vaovao hotaterina momba ny kitrotro. Azo atao tsara ny miantso maimaim-poana amin'ny laharana maitso 0700. Izy ihany mahakasika an'iny mialoha ny anarantsika dokam-barotra nefa ny dia tsara ny mampahafantatra fa henoy ny mpitsara eny anivon'ny fitsarana mpisana ny ady amin'ny kolikoly eny amin'ny 7.5 hectare amin'izao fotoana izao ny mpandrara mbola rajaona ho tanterina amintsika eto ihany ny vokatra sy ny tohiny izay vaovao izay isentokely isika verinety rehefa avy eo. Mitohy ny logité ary fampatsiahivana ny amin'ny lisim-pifidianana satria mifarana ny zoma izao izany hoe rahabitso ny fanoratana anarana vonjomaika eo anatin'izany lisitra izany. Mbola ambany hatreto ny antotany savoaraira nambarany vomirampirenena maliotena misahana ny fifidianana na ny seni manamarina izandra teo ny fokontany nandotam-pianaka voalohany nandre nandehanany miora miarin-jatovo sy misa razafin-jatovo androany sy tsikaritra ireo teo anivon'ny fokontany ho atrany fa tamin'n'ity herinandro ity vao tonga ny dododo ireo olona ny soratra tao anaty lisim-pifidianana. Tonga nitondra ny karapanondrom-pireneny ireo olona rehetra feno taona tao aminy izy mivady ireto eto amin'ny fokontany andotam-penaka voalohany no misy azy ireo. Fotoana izay nahafahana izy ireo nanoratra ny anarana tao anatin'ny lisim-pifidianana. Tsy ao tsy tao anatin'ny lisim-pifidianana zay dia zay no tonga ny anana izy zay zany za miasa zany dia misy dosieny zanako tsy maintsy karakaraiko hoe za mihitsy tsy maintsy manana an'ilay izy dia manararotra an'izay a zany mazava-dehibe azy dia ianao zany manana voaja ny zoanao mampifidy anao. Misa 5700 amin'ny mponina feno taona misa 5000 mahery amin'izy mivady ireto arak'izany no voasoratra.